Amin'ny tarehy miramirana, miravoravo ry havana no zontsika mihaona toy izao indray fa mpizara mofon'aina henointsika ny tenin'Andriamanitra ary resaka fampiherezana ihany koa ny amin'izay tokony ataontsika fa io Andriamanitra ivavahantsika io dia miaro antsika, miaro anao olona amin'izany rehetra izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka iray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 20 jona 2024 imanjinantsika ireo hevitra hoe miaro ny olony ny Tompo. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fiainana maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Mora azo indrindra, mora azo indrindra, amin'ny fahoriana izy. Koa izany no tsy atahorantsika na dia ho levona aza ny tany. Na dia ho levona aza ny tany. Na mifindra ho ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra. Handeha aman-drano sy hery ho antsika, Mpamonjy mora azo indrindra, mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany no Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra Mpamonjy Ianao, ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao, ka mandresy lahatra azy hanatona Anao. Midera sy mankalaza ny arinao masina izay Tompo noho izany, mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay, dia mangataka ny famindram-ponao izahay. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy fananao masina izahay ary nazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao izay fiainana ho anay raha ho hamaky izany izahay. Amantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Anaranao Jesoa Kristy no anandratanay ny vavakay. Amen. Ny ho fiainana antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo faha-46. Mpivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana Izy. Koa izany no tsy atahorantsika na dia ho levona aza ny tany, na mifindra ao any anaty ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondrona sy misamboaravara aza ny onjany, ka mirohoro ny tendrombohitra noho ny fisafokany. Misy ony, koa ny sampany dia mampifaly ny tanànan'Andriamanitra. Fonena-masiny avo indrindra. Andriamanitra no eo afovoany, ka tsy mba hihetsika izy. Andriamanitra namonjy azy rehefa madivo maraina ny andro. Nitabataba ny firenen-tsamihafa, nikotrakotrana ny fanjakana maro, manonona ny feony izy, ka miepo ny tany. Jehovah Tompon'ny maro no momba antsika, Andriamanitr'i Jakoba ny fiarovana avo ho antsika. Avia, jereo ny asan'i Jehovah, izay mahatonga faharavana ety an-tany. Mampitsahatra ady hatramin'ny faran'ny tany izy. Manapaka ny tsipìka sy manito ny lefona izy, ary mandoro ny sariety amin'ny afo. Mitsahara, ka koa fantatrareo fa izao n'Andriamanitra, Hisandratra amin'ny fiainana tsy samy hafa aho, hisandratra amin'ny tany aho. Jehovah Tompo maro no momba antsika, Andriamanitr'i Jakoba no aro antsika. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy anao ary azonao fiarovana. Ny mofonaina novakiana tamintsika teo ry havana, henontsika teo ny Salamo faha 46, andivo voalohany ka hatramin'ny faha 11. Salamo tononkira nataon'ny Korahita ny amin'ny fahatokian'Andriamanitra, fiarovana mafy ho azy, ka nilazany fa Mpamonjy hafa loatra Andriamanitra. Mpamonjy hafa loatra Andriamanitra, satria nahoana? Mpamonjy mora azo izy. Mpamonjy mora azo izy. Tena toetran'Andriamanitra izany ry havana. Amin'ny teny hafa dia ambarany hoe Mpamonjy vonona mandrakariva Andriamanitra. Na rahoviana na rahoviana ary na aiza na aiza no ilantsika azy dia eo mandrakariva izy ary vonona amin'izay famonjena ilaintsika azy. Tsy mba sarotra ry havana ny miantso azy fa antsoina izy dia mamaly. Antsoy aho dia hovaliako ianao ka ampisehoko zavatra lehibe saro-pantarina izay tsy fantatrao. Mamonjy hafa loatra ny Andriamanitsika io ry havana satria aro sy hery izy, aro sy hery izy. Tsy hoe manana hery izy fa izy mihitsy no herintsika ary miaro antsika amin'ny fahavalo maro. Ny anarana hoe aro dia milaza toerana sy maneho toeram-pialofana azo isitrihana raha tojo loza. Manambara izany fa izy no hany azo antoka ho antsika manoloana ny rivo-maherin'ny fiainana. Ary ny hery indray dia maneho ny fahefana entin'Andriamanitra miady amin'ireo fahavalontsika. Hainao tsara ny tenin'Andriamanitra amin'ny Eksodosy any. Tarihinao amin'ny famindram-ponao ny firenena izay navotanao, ka entinao amin'ny herinao ho any amin'ny fonenanao masina izy. Fa ao anatin'izany heriny izany, izay miasa izany ry havana, no azontsika ny fandresena izay sakana apetrak'ilay ratsy eo amin'ny fiainantsika. Ry havana, hafa loatra ny Andriamanitsika. Antsoy Izy amin'ny fotoana rehetra, amin'izay atrehinao, fa ho vonjeny ianao. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa Mpamonjy hafa loatra ilay Andriamanitra ivavahanay satria mora azo sy aro ary hery ao anay Izy. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izay, ho tarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanam-pahefana amin'izany, eny hamonjy hampahery anay amin'ny fahoriana mianjady aminay koa. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahana ireo marary mila ny vavakay, ampaherezinao ireo mana-manjo, tohaninao ireo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay. ny fianarana ataon'ireo zanakay. Perako eo am-pelatananao izany mba ny fitahianao izahay. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy. Ny vavakay Dia toery amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompo fiadanana anie hamehy anareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra. Ho aminareo rehetra anie ny fiadanan'ny Tompo. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.